manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny raina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur Rankiary Malala Heritina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Ampifaliana lehibe no iarabanantsika mianakavy izay manaraka hatrany ity fandarana ity a. Misy amintsika moa aty amin'ny faritany aty ambanivohitra aty dia faly mihitsy a, manaraka tsy tapaka ary tsy miaty mihitsy fa dia maharaka hoe mitohitohy hatrany le fampianarana dia maharaka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Maro aminareo no manaraka ity fandarana ity ary mandray fahasoavana ao anatin'izao fandarana izao, na eto Madagasikara moa na any ambanivohitra any a, eto Antananarivo na aty ampitan-dranomasina aty moa zany dia efa samy mahazo fahasoavana sika mianakavy a amin'ny alalan'ny fanarahana izao fandarana izao. Dia ny faniriana dia hoe hitondra fitahim-panahy lehibe ho anao a, isy fiantraikany lehibe amin'ny fiainanao a izao fandarana izao. Pasteur André Alvarez miarabanao pasteur Etienne. Manana ny fiadanana tombanao pasteur Alvarez dia miarabantsika mianakavy tompo. Dia torina mifa toko faharoapolo tsika pasteur amin'izao fotoana izao a, ny amin'ny miaramila sy ny tafika fa hivavaka tsika aloha mialohan'ny hidirantsika lalina ny amin'izay fampianarana izay. Dahoary tompoko. Raha eo dia misaotra anao zay satria dia fantatra hoe mijery anay ianao ary manara-maso ny fiainanay ary izany mahatonga anao hiteny aminay isan'andro isan'andro amin'ny alalany izao fandarana izao. Ny antony ampianaranao anay tompo dia tia hanangana ny fiainanay ianao araka ny lohatenin'ity fandarana ity hoe manangana fiainana ary tia hikarakara ny ara-pananay, tia hikarakara ny fiainanay. Tianao zay a mba tena eo ambanin'ny elatry ny tsotoha, eo amban'ny fitarianao a no andehanana isan'andro isan'andro koa dia tahio manokana izao fandarana izao. Misy olona amin'izao fotoana izao mety hoe ao anatin'ny tsy fahasalamana izy manaraka nyity fandarana ity a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo a, miala ny aretina ao anatin'izao olona izao, na lehilahy izy na vehivavy na zaza madinika, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo a, miala izao aretina izao amin'ny anaran'i Jesosy ary sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy, sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tompo misaotra anao zay satria mampianatra anay ianao, mangataka ny fanahy masina ilay mpampianatra tsara indrindra izay nampanantenanao anay hoe ny fanahy masina no hitarika anareo marina rehetra koa dia ampianaro zay a amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary pasteur lasitsika ary a Deutéronomia toko faharoapolo a ny amin'ny maramila sy ny tafika. Andiny voalohany, raha mivoaka nafika ny fahavalinao ianao ka mahita soavaly sy kalesy ary olona maro noho ianao dia aza matahotra azy fa Jehovah Andriamanitra kosa izay nitondranao niakatra avy tany amin'ny tany Egipta ny mombanao. Ary rehefa nafika ianareo dia anantona misorona hiteny amin'ny olona hoe miain'ory Israely fa efa nafika amin'ny fahavalinareo ianareo anio, koa aza ketraka ny fonareo ary aza matahotra na mokorapaka foana na mongororo no nitahotra azy, fa Jehovah Andriamanitra reo no miara-mandeha aminareo, hiado anareo amin'ny fahavalinareo mba hamonjy anareo. Dia hiteny amin'ny olona ireo mpifehy azy ka nao hoe iza ny olona izay efa nanao trano vaovao nefa tsy mbola nitokanany, aoka andeha hiverina ny tranony izy, fandreo maty any amin'ny ady ka olo-kafa no hitokana ny tranony. Ary iza ny olona izay efa nanao tany-boloboka nefa tsy mbola nihinana ny vokatra, aoka andeha hiverina ny tranony izy, fandreo maty any amin'ny ady ka olo-kafa no hihinana ny vokatra. Ary iza ny olona izay efa nifofo vady nefa tsy mbola napakatra azy, aoka andeha hiverina ny tranony izy, fandreo maty any amin'ny ady ka olo-kafa napakatra ny vadiny. Ary mbola hiteny amin'ny olona ihany mifehy azy ka hanao hoe iza ny olona izay matahotra ka hosafo, aoka andeha hiverina ny tranony izy, fandreo ketraka tahaka ny fony koa ny fondralahany. Ary rehefa vita mifehy vahoaka ny teny ataony amin'ny olona dia sy ny mifehy ny maramila taritra azy. Ramby akaikin'izay tanànay adiny ianao dia mila zafy havanana aminy
ary raha fihavanana navaliny anao ka mampandroso anao izy dia ampanaovinao fanompona ny olona rehetra ao ka nompo anao izy fa raha tsy mety manao fihavanana aminao kosa izy fa te hiady aminao dia atao fahirano izy ary rehefa atolo-jovan'andriamanitra ao tananao izy dia ho vonoina amin'ny lalan-tsabatra ny lehilahy rehetra ao fa mibaby rehetra ao dia ny zazamambehivavy sy biby fiompy ary zay rehetra ao an-tanàna dia hoentinao anao ary hoaninao mibaby azy avy amin'ny fahavalinao izay omeny Jovan'andriamanitra ao anao toy izany no ataonao amin'ny tanàna rehetra izay lavitra anao indrindra ka tsy tanànandreto fireneny reto fa ny tanànandreto fireneny reto kosa izay omeny Jovan'andriamanitra ho lovanao dia aza sina miangana izay olona rehetra ao fa haringany tokoa ireo dia ny Hitita sy ny Amorita sy ny Kananita sy ny Perizita sy ny Avita sy ny Jebosita araka izay nandidiny Jovan'andriamanitra ao anao mba tsy ampianarany anareo anao araka izay fahavetavetany rehetra izay nataony tamin'ireo andriamanina ka tsy anotanareo amin'ny Jovan'andriamanitra reo raha ataonao fahirano ela ny tanàna izay ho tafianao ilaina dia aza ambanana kapaina amin'ny famaky ny azo eo fa isy hoaninao amin'ireo koa aza kapaina fa olona va ny azo any an-tsano ataonao fahirano kanefa ny azo izay tsy fantatreo fa tsy fihinam-boa dia kapao ihany ka ataovy manda hamelezana tanàna izay miady aminao mandra-paharesiny paster. Ya misaotra anao paster Alvarez namaky an'izay teny zay a zava-dehibe ny eo anana indray moa zany paster eto zay tena ianarantsika ny tenin'Andriamanitra ianarantsika amin'ny baiboly ny fantatsika tsara moa zany ny zavatra hitrangy afaka andro vitsivitsy paster dia ilay fotoana lehibe mitondra ny loha hevitra hoe manangana fototra vaovao manangana fototra vaovao ao anatin'le hoe fanambinana sa ozona ireo zany tena anisan'ny zavatra lehibe sy zavatra ray tena goavana izay ino izy ty tsy maintsy hofatarina ary tsy maintsy ampahafantarina ny olona ary anafana ny olona sabotsy ho avy izao izy io sabotsy fahasiviny volana febroary amin'ny 7 ora maraina tsy diso izay ho tanterana eto Mongote Andrefanambojanahary no anaofana izay taona lehibe sy goavana izay croisade goavana mihitsy izy io efa nambarako mbenombeno hoe anao fondation vaovao tsika raha marimarina kokoa dia manao karazana refondation mihitsy ho amin'ny fiainana misy karazana mpivavaka manko izay toerina mitoetra mandrakariva ao anatina zavatra faran'izay sarotra tsindriko tsara zay pasteur Alvarez faran'izay sarotra mitoetra mandrakariva ao anatina problème ao anatina ozona ao anatina latsa ao anaty baiboly a ny olona rehetra tsy maintsy mandalo ady fa ny ady fandalovana fa tsy fitoerana ny ady fandalovana fa tsy toerana hipetrahana ny olona misandratra rehetra atao anaty baiboly pasteur Alvarez tena mandalo fahantrana daholo ny olona misandratra rehetra ny olona malaza ny finoana dia nandalo fahantrana nandalo tao anaty fahantrana fa tsy mitoetra tao anaty fahantrana samihafa izany ny fahantrana lalovana fa tsy toerana tsy fiainana tsy zavatra iainana fa zavatra lalovana azonao ny problème mety mandalo amin'ny zanak'Andriamanitra ary ny zanak'Andriamanitra dia natao andalo olana daholo na misy fotoana mandalo trosa fa ny trosa natao lalovana fa tsy natao iainana ary tsy natao hitoerana raha zanak'Andriamanitra anao dia tadio fa tsy normal zany hoe mitoetra ao anatina trosa 5 taona zany hoe hatramina 5 taona nanambadiana zay 15 ans de mariage ianao zao fa dia niaina tao anatina trosa 20 ans de mariage 30 ans de mariage fa fahantrana milomano anatina fahantrana dia manaiky an'izany ianao hoe zao ny lalana hitondran'ny tompo non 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 catégoriquement non diso zany ny fahantrana de passage lalana andalovana fa tsy toerana hipetrahana
azonao mety andalo aretiny ianao fa tsy afaka mitoetra ao anaty aretiny za zany ny pasteur tena tsy manaky an'zany mihitsy raha mino baiboly tsika de hoe arary mandavataona zany ianao de zadinak'andriamanitra ianao de anaiky an'zany hoe atao oana fa efa aretina mitaiza azy io hoe aretiny efa trambola kely izy nitratranyio hoe aretiny efa iainany io hoe non pasteur tena tsy marina zany ny aretina mety andalo fa tsy toerana ary tsy tokony iainana azonao mety izy fotoana mandalo olana ny tokantranonao fomba ny olona rehetrarehetra fa ho an'ny zanak'andriamanitra ny olana ao anatin'ny tokantrano ny problème ao anatin'ny tokantrano de totohatra iakarana passage iakarana fa tsy toerana honenana tsy hoe anana olana foana ianao de korotana tokantrano mandritry ny 30 taona mandritry ny 10 taona 5 taona de ranomaso foana diso mety isy ranomaso ny tokantranonao ao anatina toko hoe semaine vitsivitsy herinandro vitsivitsy andro vitsivitsy de mety ranomaso fa lalana lalovana fa tsy toerana ipetrahana mety mandalo latsa ianao latsa de lalovana ny olona ambony rehetrarehetra ary ny olona nampiakarin'andriamanitra rehetra ary ny olona niakatra amina faratapony rehetra de nandalo latsa daholo ry davida nandalo latsa davida mpanjaka ry sadraka sy mesaka abedinego ry mosesy nandalo latsa ry abrahama nandalo latsa ry jakoba nandalo ady tena ady namay mihitsy fa tsy nitoerany zany fa ny fiafarany reny olona rehetrarehetreny de ny afara tamina voninahitra sy fahalehibiazana daholo noho izany ampahafantarina am'retompijery reto aza mialoka ao ambadiky le hoe zao ny sitrapon'ny tompo zay efa mivavaka efa mba mivavaka ihany anytsika nga motsika tsy mivavaka nga motsika tsy manompo ny tompo e efa mba nafa tena efa tsy hitahina nga motsika tsika ny tena miditra am-piangonana isan'andro tsika manao adidy ao am-piangonana manao fafolo-karena manao fanaty ekeny zany fa saingy mbola misy ozona mifamatotra ao azo amin'ny pasteur ary zay ny antonyity fotoana manomboka amin'ny sabotsy avy zao ty mandritry ny 3 herinandro hanapahana izay ozona izay mbola mitoetra mihitsy tsy lalovana le izy tsy le olona mahatsiaro le mety mandalo an'le olana ho anao mety hoe 1 mois 2 mois 3 mois fa tsy normal pasteur zany hoe tena matsiaro fijaliana misofrira foana ianao isan'andro anao de misofrira manaitaina tena mijaly tena misento lava tena ianao fijaliana nefa miaraka amin' jesosy tsy normal zany tsy normal zany azao mako zany pasteur misy zavatra tokony ho azavaina ny fiainan'ny jakoba zay efa nentina atsika teto foana i jakoba dia fatatsika tsara efa nazavaina teto zay omaly hoe nisy tsodrano ny raisiny avy tamin'ny ray aman-dreniny nandray tsodrano avy amin'ny saka izy nandray fitahidina avy amin'ny saka izy jakoba io fa saingy zao tamin'ny alalana fitaka nazahoany an'izay tsodrano zay azonao tamin'ny alalan'ny fitaka ary tamin'ny alalan'ny alahelo ny ralahany zany hoe le tsodrano no raisiny avy amin'ny dadany fa ny alahelo namatotra azy de ny alahelo ny ralahany nanambady jakoba avy eo de ny olona nalainy jakoba vady de zanaka mpanompo sampy zanaky labana anadandreniny anadandreny ihany io rafozany io sady rafozany io zany anadandreny tam'izany moa mbola afaka mivadivady ohatr' zany olo fa mpanompo sampy be reo atao amin'ny aitsika tsara ndovaka itsika ny atao amin'ny genesis ndeo verenina kely zany pasteur de am'izay mba mazava tsara ny atao amin'ny genesis toko fa telo amby telopolo zany vady toko fa raiky amby telopolo e toko fa raiky amby telopolo de ahitatsika an'le hoe lay ody ratsy eo ny andininy fa 5 amby roapolo nge vakio pasteur vady vakioko sy andininy fa 5 amby roapolo zay zo mivakiny amin'ny anaran'i jesosy ary labana dia natratrany jakoba ary jakoba dia efa nanorona ny lainy teo tendrambohitra ary labana sy ny avany kosa nanoron-day teo tendrambohitra Gileady ary o labana tamin'i jakoba inona izao ataonao zao no dia
nangalady tampoka ianao ka mitondra ny zanako vavy toy ny babo azo avy amin'ny sabatra andeny fatelopolo vakeo andeny fatelopolo zao ny vakiny ary ankehitriny raha mandeha tokoa ianao satria manana ny tranorainao indrindra ianao nahoana ny nangalarinao ny Andriamanitra zay nahoana ny izy nahoana nangalarinao ny Andriamanitra andeny faraiky am'telopolo andeny faraiky am'telopolo tena maly Jakoba ka nanao tamin'ny labana hoe satria natahotrao fa hoy izao angamba halainao ankiriny amiko ny zanakao vavy izay ahitanao ny Andriamanitra ao dia aza velomina eto anatrehany avantsika savao zay ato amiko ka entony ianao fa tsy fantary Jakoba fa Rahely no efa nangalatra azy toy izy ary labana niditra tao an-dain'ny Jakoba sy tao an-dain'ny Lea ary tao an-dain'ny ankiziny rovavy fa tsy nahita dia niala tao an-dain'ny Lea izy ka niditra tao an-dain'ny Rahely fa efa nalain'ny Rahely ny sampy ka nataony tao anatin'ny laseliny rameva dia nipetraka teo amboniny izy ary labana dia nikaroka iran'ilay rehetra fa tsy nahita ary hoy Rahely tamin'irainy azafady tompoko lahy fa tsy mahazo mitsangana eto anatrehanao aho satria azo fomba behivavy dia nikaroka fatratra izy fa tsy nahita ny sampy zay rehefa tsara naninona zany reo le rafozan'ny Jakoba reo nanompo sampy satria mpanompo sampy reo mpanompo sampy reo ary reto vadiny Jakoba reto koa dia mpanompo sampy i Jakoba nefa mpanompon'Andriamanitra jereto zany hoe ao anatina tokantrano anankiray a misy lehilahy izay nomen'Andriamanitra tsodrano ary lehilahy mivavaka manana ny Jehovah ho Andriamanina nefa ny vadiny manompo sampy azonao eo tena zava-doza ary izay nlazaiko hoe mahatonga fiainana kristianina sy fiainana mpino maro tratrana zavatra misavoritaka ohatra zany satria raha mijery ny toy ny tantarany Jakoba io ianao sy ny taranany sy reto akonany reto dia fiainana misavoritaka fiainana misavoritaka mandra-piveriny Jakoba aty amin'ny toko fa 5:30 mandra-piveriny tao a Betela azonao mandra-piveriny Jakoba tao Betela hoe niverina tamin'ny fitiavana voalohany vakeo eo amin'ny andininy toko fa 5:30 andininy faharoa andininy faharoa zao mivakana ary Jakoba tamin'izay tao an-tranony mba mizaretra nomba azy ary io ry Andriamanitra hafa zay aminareo ka mahadiova sady ovainy fitafianareo zay teto Jakoba efa niteneko teto maly ty nanao refondation totale ho an'ny famille ho an'ny fianakaviany satria ny fianakaviany zany tena niaina tao anaty problème tena tsy aivahana tsony ny problème talohany io a ny korotambelona zareo nanakarena zareo nanambola zareo nanana ny zavatra rehetra nanakarena be Jakoba fa tena tao anatin'ireo arena reo tena fiainana misavoritaka fiarahamonina misavoritaka ary saika ny fara tamina fahafatezana izy menakavy mihitsy dia zao ny fanapaha-kevitra noraisan'ny Jakoba hoe dia hoy Jakoba hita amin'ity Genesis 35 verset 2 ty dia hoy Jakoba tamin'izay tao an-tranony mba mizaretra nomba azy ary io reo Andriamanitra hafa ary io ninao izy reo Andriamanitra hafa zany hoe tamin'ny fotoana io zany mbola naninona le vady aman-jany mbola nisy Andriamanitra hafa mbola nisy tompony zany mbola nanompo sampy zany dia zany natonga le fiainana misavoritaka io zany pasteur mbola tsindriko tsara foana ho an'ireto olona ireto izay ny antonyity fotoana amin'ny asabotsy ho avy zao ty misy fitahian'Andriamanitra mirotsaka avy any ambony misy fitahina mirotsaka avy any ambony milatsaka amin'le tokantrano amin'ny tafitrano fa aty ambany koa atao amin'le fototra misy ozona miakatra azonao satria misy zavatra mifanenao zany misy fitahina mirotsaka midina dia misy ozona miakatra dia zay io mampisavoritaka ao anatin'ny tokantrano io dia hitanao hoe misy tokantrano tratrana zavatra ohatra zany tahaka ny fiainan'ny Jakoba menakavy misy ihany ny vola za zao voanikeo maraina pasteur Alvarez nyresaka tamina madama anankiray zay pasteur o izy tena tahin'Andriamanitra milalao vola amina miliara nefa saintsay pasteur o izy hoe hatramin'izao zay mbola manofa trano ary tsy mahatsangana trano ary tsy manana tany azonao le vola ozy izy dia ohatra ny kikisany devoly amin'ny aretina fotsiny dia manana zanaka vavy a pasteur dia tsy haitsony fa ohatra ny marary tsy hita hoe inona ny aretina mahazo azy misy zavatra mifangaro ohatra zany le fitahina mirotsaka avy eto ambony fa le ozona miakatra avy ao ambany dia le vola tonga fa kikisan'ny aretina vola tonga dia zay mihitsy ny tenyle madama andresaka tamiko ankeo maraina tena le izy pasteur izy tena mampalahelo dia tena tsy eritseritry hoe milalo vola amina miliara zay nefa tsy manana trano tsy manana tany tsy manana ninina
de lanilany ho azy vola io de tsisy zavatra mitsangana de ohatra miverivery ho azy de ohatra misy lalana de ohatra ny anonerana zavatr'olona zany manonitra ohatra ny hoe tombom-baritra tokony hitanao zao de lasa mivily amina faty antoka mivily amina faty antoka ianao zao nefa ozy izy mahita hoe misy tombom-baritra io izay pastera ny mampisaviritaka an'le hoe misy fitahina misy tsodrano mirotsako aminampino nefa le ozina koa mbola ao de lasa misy zavatra mifangaroaro misy anabavy ny resaka tamiko mbola ankeo maraina ihany izy reo tena manana zanaka telo menada izy ny fiainan'zareo pastera tena mety ny zana vavy kely 26 ans efa manana tomobile manana 4x4 raha manana oronasa matanjaka 26 ans mampalahelo pastera izy tsisy manambady ny zanako ny anankiray efa 31 ans mbola tsisy manambady hatramin'izao fotoana atsika miresaka izao tena mampalahelo izy nefa izy miravavy samy manana ny asany ary efa samy tahina andriamanitra ny zanako lahy anankiray izy mamilava tsy mety manambady keo zananakalahy tokana mamilava de samona nanadiady andrareo to nanadiady io trano ipetrahanareo veo manofinareo sa tompony io pastera mbola tantara lava be koa pastera izy io tranona io fa ahoana io izy avy adiny amin'ny rafozan-dako sy ny rafozam-baviko avy any io trano ohatrany misy ozona pastera ao anatin'le trano de ny nafatany vadiko izy matina toka de io zao zanako lahy tokana mamilava ary tena tsisy zavabanina pastera amidiny zay rehetrarehetra fananana ho atrano amidiny isy trony toka de zao izy pastera tena malahelo an'le zanako tena mitomany satria zao ny tenin'io zanako lahy io ndraindray izy hoe rehefa mba tonga saina izy de zao ny teniny mama teo afaka any mamy teo afaka fa tsy haiko tsony za mama mba mitedy aminao izy de za zany teny taminy miteny taminy ohatro maninona ho anareo raha miala amin'io trano satria tonga de fantatro le trano hoe misy ozina amidio de manaova fototra vaovao mihitsy nareo maningana reo fototra vaovao za pastera izy voafaky maly ny teny azanako favy am'zany hoe ndao amidy ty trano ty nandao ampanifana de andao tsika hiala ato de zanako lao izy lizy ny savasavy iny ny tokany eritsereto androany izy niretsaka anazy zany fa zanako lao izy tamin'ny herinandro ny teny mama zany te ho afaka fa raha mbola mipetraka atao am'ty trano ty tsika tsy ho afaka na le madama zany resy lahatra mbola tsy niresaka tamiko akory de efa resy lahatra hoe mila miala tao le zanany lamamolava izay tonga saina hoe zange tsy fidona te ho afaka am'ty toko tya fa raha mbola mipetraka ato tsika tsy ho afaka niteny hoe andao hiala ato safy zany no latin'le trano mihitsy misy zavatra mifangaro pastera misy fitahina avy any an-danitra mirotsaka bénédiction fa misy ozina koa malédiction avy ato ambany miakatra de mifangaro anatin'le tokatrano de misy fotoana le malédiction na le ozina manapotika n'le fitahina sy le fanambinana midina fa potehany le ozina aza raha mazava zany fampiana zany be da be ny mpimotra atsana problème ohatra zany amin'ny fotoana tsisy vola izy mivady de mifankaty fa amin'ny fotoana miritsaka ny fitahin'ny tompo de miady de mikorotana le tokatrano de potika ny arabola misy fiainana tena hoe zavatra mahavariana ohatra amin'ny pasteur amin'ny fotoana tsisy vola de salama tsara daholo ny fianakaviana salama ny akonana amin'ny fotoana mirotsaka ny vola de miakatra koa le ozina mirotsaka le vola avy any ambony midiny de le malédiction le ozina avy ato ambany miakatra de tonga ny vola de marary izy menakavy tonga ny vola de marary ny anadandreniny de tonga vyary le anadandreniny le zobavy ny teresaka mba vonjeo re dada aloha ataovy re zay mba zana fa de tsika menakavy any koa za moa zay nitaraina mba vonjeo vola kely tonga i vola io de tonga am'izay ny fianakaviana ary ohatrany malala le fianakaviana misy vola tonga ao misy maty tampoko zany de misy fianakaviana atao mariage zany de mihindram-bola de tsy mamerina de misy ohatrany accident ho azy zany de tsy maintsy mamonjy de ohatrany hoe tamin'ny mbola tsisy vola nefa azonao mbola tsy tonga le vola tsy tonga le fitahina tsisy nininina mitranga tsisy mandondona hitady tsisy mandondona tsisy problème tsisy olana fa vao mirotsaka mihitsy le fitahina hoe iny misy 150 millions iny misy 300 millions de ohatrany lasa misy zavatra be da be mitranga ohatrany nandona olona tamin'ny moto zany ny zanaka ao lahy de tsy maintsy namonjy kely an'iny le olona ndray tsy maty
fa ohatrany hoe nandeo vola be lany tamin'indray ny 7 millions 5 de misy zavadravatra ohatran'izany de misy problema tampoka ny ampianarana de lasa nandoavana de itsisy niny le bénédiction mirotsaka le fitahina mirotsaka le tsodrano mirotsaka fa le ozina koa miakatra avy eo ambany ary io ny mila vahana fa be da be pino tratsany zay zavatra zay pasteur Alvarez. Marina de marina zay fanazavana zay pasteur ary ilaina tena ilaina tokoa na lalana zay fanazavanao zay satria be deabe tokoa ny olona tsy mahalala hoe inona ary ty mahazo anaty fa zao zany efa mazava hoe aive mety misy karazan'olona zany pasteur raha azo tsara izy teo hoe misy fitahina ihany miditra ao aminazy eo avy aty ambony mandeha tsara ny zavatra rehetra fa atao ambany kosa nefany a misy karazana ozo maromaro ohatrany hoe café au lait zany ny café au lait de mifangaro eo zany de mazava ho azy moa zany a rehefa fangaro izy de tsy ny ratsy ny tsara rehefa fangaro a de le ratsy foana no ohatrany hoe manimba le zavatra tsara zany voaloto zany le ratsy raha iverina tanatiny ty baiboly ty tsika pasteur momba le détournement toko faharoapolo a de misy ifandraisana an'izay zavatra tenenao zay ihany pasteur satria eto de hoe ny amin'ny miaramila sy ny tafika zany rehefa irana moa zany ny miaramila tamin'izany fotoana zany de nisy fepetra maromaro nambaran'Andriamanitra tokony atao satria misy zavatra tena tsy zakan'Andriamanitra mihitsy zany pasteur ty hoe misy zanak'Andriamanitra anankiray mena ao anatina ozona ary zay mihitsy misy teny milaza an'izany tanatin'ity 2 ty 5 zao de miteny Andriamanitra tenin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompony hoe rehefa andeha hanafika anareo a de asivo miteny an'izao teny zao ny mpife hoe izy nefa nanao trano raha voavy nanao trano zany anao de tsy mahazo mandeha manafika sao de maty any a de le trano nataonao zany a tsy mipetrahana akory de maty le karazana ozona manko raha sanatry hoe misy karazan'olona pasteur hoe nanao trano izy nefa tsy afaka hipetraka amin'ny trano ozona zany pasteur ary tsy tian'Andriamanitra tsy zakan'Andriamanitra mahita ny zanany hoe miaina ao anatin'izany ozona zany hoe vonanao trano ianao fa tsy afaka mipetraka amin'ny trano io ianao misy karazan'olona ohatr' zany pasteur hoe manana trano izy i trano io a trano tsara ampanofaina io trano io fa sady zara fa tsisy mpanofa tamana ary izy koa tsy afaka mipetraka amin'io trano io fa matahotra izy mipetraka amin'io trano io ary mbola tsy mipetraka tamin'io trano io izy atramo zay nefa de matoy izy nitahin'Andriamanitra manana vola mavita trano de miditra zany le fahasoavana miditra zany le fitahina fa saingy zao hoe tsy afaka mipetraka amin'io trano io izy fa trano hafa lasa manofa trano hafa izy a fa io trano io le trano tsy hoe rehefa mipetraka tao ihany izy taloha de niala tao satria nisozona le trano hafa zay fa izy misy tokony mila izy matsapa hoe tokony hipetraka amin'ity trano ty ary mila mipetraka amin'ity trano ty fa tsy tafiditra an'io trano io izy pasteur de lasa ozona le izy ary zay tenen'Andriamanitra hoe raha misy olona zany hoe manana trano io fa tsy afaka tsy mipetraka amin'io trano io de karazana ozona zay pasteur ary misy ozona ohatr'izay koa tambany eto hoe raha misy olona ozy izy efa nanao tanimboloboka nefa tsy nanany vokatra de ozona ihany koa zany pasteur firy moa pasteur ny malagasy am'izao fotoana zao mpiasa malagasy disy moa fa zay zavatra misy miasa izy latsinainy talata larobia lakamisy zoma sabotsy alahady atoandro maraina arivo alina fa jerevonao ny vola azony am'izay zara fa misy hoanina fa tonga ny farany volana tonga avany ny lisitra lavabe miaraka amin'ny trosa tonga de andrasan'ny trosa tompotrosa eo amin'ny mbaravaran'ny fiasana eo hoe iranina de manana trosa tahaka zao alazo amin'ny tsiporiany daholo le trosa nefa de miasa mafy tena miasa mafy miasa tena manoatra reny robot reny anao miasa mivady amanjana koa tsy voajerinao tsony zanakao kely efa tsy vitanao tsony mampinono anazy tsy fijoara-masonao tsony ny fianarany zazy tonga ohatrany anao reraka matory tsisy zavatra fantatrao tsony ohatrany fa de any amin'ny asa foana ozony zany pasteur efa mandavataona ianao kristiana nefa le olona pasteur kristiana le olona amin'ny fotoana io efa de miaina tahaka zany ary zay mahatonga an'Andriamanitra ny teny manao hoe raha nanao tany mboloboka ianao a de aza mandeha miasa aloha fa hoany mihitsy aloha le voloboka ao aokanao hifaly amin'io asanao io aokanao hita fahasambarana amin'io asan'ny tananao io higioka fifaliana amin'ny asan'ny tananao io ny olona zany raha tena marina zany ny mpiasa koatra miaina anatin'izay fahasoavana zay de sy tokony iaina anatina fijaliana mandavataona zany pasteur fa ozony zany hoe miasa ianao a nefa tsy zavatra miangana mihitsy tena fiainanao tsy mandeha am'izay loany mandavataona ary fantanina mipetraka de hoe rovina ny farana zao zavatra zao rovina ny farana ozona zany pasteur ozona zany de amin'ny fahatelo moa de misy any hoe 7 hoe izy izy ny olona efa mifofo vady ka mbola tsy napakatra azy aoka andeha hiverina ny trano izy fa andreo maty any miady izy ka lokava napakatra azy mbola ozona ihany koa zany hoe ifofo vady ianao
fa olo lafa ndray no mampiakatra azy firmon'ny olona efa tratran'izany paster hoe nanambady izy fa fofady efa hoe raikitra zao efa vita fisehoana de raha vatampoka indray le izy efa hoe raikitra zao voalaza tamin'ny daty hoe ataony mariazy atao soratra fa sy raikitra le izy de misy olo-kafa ndray zany tonga avany fakaty de mitovy fitiavana de ok raikitra zany de ataony daty fa vita le daty a vita le voatondro de aveo tsy hita tampoka na le lehilahy tsy mety mahazo vady mihitsy mbola ozona ihany koa zay zany hoe ohatra misy fahasoavana zany le izy araky ny teninao teo paster ohatra misy fahasoavana zany fa misy zavatra atao ambany ato a mandrava zay fahasoavana zay mandrava zay fitahiny zay ary Andriamanitra tsy mahazaka hoe misy zanak'Andriamanitra miainao anatin'izany paster ia le izy hitan'ny pasteur Alvarez Andriamanitra io rehefa manao zavatra de izy tsy manao zavatra kelikely fa Andriamanitra de Andriamanitra ny fahalehibe azany zany hoe rehefa manangana zavatra Andriamanitra ary manao zavatra ho an'ny olona de zavatra goavana foana raha vao miresaka Andriamanitra zany tonga de zavatra goavana fa tsy zavatra kelikely zany ny fitahina ao amin'Andriamanitra de fitahina goavana tsy zavatra kelikely zany azonao maro zany ny dikan'izay rehefa manao zavatra Andriamanitra de ny fototra alohany azy no ataony mafiorina tsara ny fototra ny ataony mafiorina tsara melo ny dirako lalina amin'ny zavatra nresanao teo pasteur Alvarez momba amin'ny fiainan'olona amin'ny akapobeany de avy aloha mba hiresaka fiainam-pirenena aloha vetivety mety zany pasteur hitanao eto amin'ny anina eto amin'ny ty Deutéronome toko faharoapolo ty vakeo neny andininy voalohany sy faharoa pasteur andininy voalohany raha mivoaka nafika ny fahavalinao ianao ka mahita soavaly sikalesy ary olona marinoy ianao dia aza matahotra azy fa Jehovah'Andriamanitra kosa no nitondranao niakatra avy tany amin'ny tany Egypta no mombanao ary rehefa nafika ianareo dia hanantona misorona ka hiteny amin'ny olona hoe miainory Israely eo fa efa nafika amin'ny fahavalinareo ianareo tsara ny andininy faharoa averiko ary rehefa nafika ianareo de ahoana izy anantona misorona ka hiteny amin'ny olona hoe zay anantona nina izy izy anantona misorona raha iresaka kely momba amin'ny firenena pasteur Alvarez miala tsiny ny zavatra mitrangy eto Madagasikara am'izao tsy de miresaka politika loatra ary tsy miresaka fiampandaninana izany izy tsika fa tena manome torohevitra eto tena torohevitra ara-baiboly no ambaraka eto zany pasteur tato ato de tena nalaza reto fatifaty jerenao tsara ohatra zao tamin'ny fandraisam-pahefana tamin'ny 2013 iny ny fifidianana farany teo 2013 tamin'ny andron'Andriamatoa Erajonary Mampianina vo vita fianianana izy vita ny investiture de nisy grenade mipoka nahafatesana olona iny azonao de tonga ny ray tamin'ny président zao présidentsika am'izao fotoana izao ito izay tena za aloha te hidera ihany fa président manana finiavana ampandroso firenena mihitsy manana etaeta tena ampandroso firenena ary raha vao mijery fomba fiasanao za zao mahafinaritra an'izay miperaka nitosy pasteur fa ny embouteillage teny taloha tena enjana be fa hitako hoe aingam-piasa be ty fitondram-panjakany ty tsy resaka politika resako am'izao fa le zavatra misy fa tena niala ny embouteillage ihany am'izao fotoana zao misosa ny lalana any zay mandeha ihany teny hita hoe misokatra ny lalana mahafinaritra mijery an'le fomba fiasa hoe na ny ministre aza sy ny premier ministre lasa mitovy amin'ny vahoaka tsotra mandeha tomobile manaraka embouteillage mba tsy efa mandretra tsory an'le mandefa an'le papapapa be tsisy farany reny sy le sirainy reny izay ohatrany hoe mampiseho fanambanina ihany raha teo aloha fa manao abus de pouvoir efa mba tsy de misy an'ireny tsony fa hita hoe mba manery tena daholo na ny membre ny gouvernement ary tena zava-dehibe ary le fomba fiasandrareo zany tena hitana hoe misy azakazaka be mihitsy amin'le fampandrosoana an'le firenena zay zavatra tsapa tena hita hoe misy fitahina zany ary raha za mijery an'ity fitondram-panjakana ty de hiazakazaka be mifandrosoa Madagasikara nefa etsy andanin'izay misy zavatra ohatra misy zava-doza mitrangy zany
satria vita fotsiny fianianana tamin'iny de nisy vato be le ninjera tery ambadiny le fiangonana katolika tery andoalo nisy le vato be ninjera le rindrim-bato ninjera iny nafatesana maromaro iny tamin'ny amapolo misy fianakaviana re tonga de maty daholo le fianakaviana vo tsy ampy tapabolana théorina na 3 semaines théorina na tsy haiko 2 semaines théorina tsy 3 semaines de nirotsaka indray le vato be nafatesana olona tsy mbola nisy an'izay loatra tsy am'izay natany tany tsy mbola tondradrano nanerina ny Madagasikara tondradrano nanerina ny Madagasikara reny le hélicoptère ninjera reny efa somary fambara loza ihany reny azanao misy hélicoptère natafika le nefa reny tena akingana tena hoe mampiseho an'le afakingana am'le hoe anao anna fandripalemana de tonga de naniraka an'le hélicoptère nenjika an'le nanao an'le kidnapping an'le asana dokotera iny nefa de hitanao ninjera le hélicoptère avy eo de reny zany a tsy tonga ho azy fa mbola miverina am'le teniko teo hoe misy fitahina azakazaka be le fitahin'Andriamanitra nefa le ozona koa miakatra ny fantanina petraka inona zany ny tokony atao zay le fantanina inona ny tokony atao tamin'ny firenena zavatra tsaroko eto amin'ny tantara de zao vo nanomboka ny propagande tamin'ny propagande ny fifidianana teo a de niazakazaka ny akamaroan'ny candidat nanao fotoam-bavaka ary anisan'izany ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao nanao fotoam-bavaka lehibe to amin'ny Garansorano de tena hoe tondra mambavaka mihitsy ny ino izy ty ny firenena ny ino izy ty ny filomba mba olany sy ny sitsatsitsa naperaka teo am-pelantanany tompo zava-dehibe reny zany zao tena nanam-porofona hoe iainga atao amin'ny propagande de naperaka teo am-pelantanany tompo fa raha lany filoham-pirenena ary de aiza hoaiza am'izay le toerana hitanao fa tamin'ireny ny ACC zao de namoaka lalàna ny ACC hoe tsisy hidira amin'ny baiboly amin'ny investiture io tsisy hidira amin'ny fivavahana tsika laïque de tsy nisy tokoa aloha zany ny fivavahana tamin'le investiture fa tonga de natao fotsiny tamin'izao de hitanao fa vo vita ny investiture ny maraina ny arivan'iny tonga de ninjera le vato be nafatesana olo reny tondradrano eraky Madagasikara nanomboka fanesinetsy le losa inona zany ny vahaolana zany na de tsy neken'ny lalàna azy le fotoam-bavaka tamin'ny investiture de tokony nanao fotoam-bavaka ny filoham-pirenena manokana ho azy na talohan'io na tao arinan'io azonao tokony mba hisy fotoam-bavaka zany tokony natao de za zany tena manome torohevitra zany roany hoe fa tokony hisy vavaka manokana ho ataon'ny mpitondra fanjakana ifonana ho an'ny firenena ho ataon'ny mpitondra fanjakana mihitsy de etsona ny vahoaka ohatra hoe mikanja be mamasina anao palais des sports ohatra de miverina araky ty tenin'Andriamanitra eto ty eo amin'ny andininy faharoa hoe ary rehefa anafika ianareo de manatona ampisorona azonao zany hoe ny fomba ampandehanana nyty firenena ty zany de tokony le tamin'ny voalohany hoe le napetraka teo am-pelantanany tompo fony voanao propagande iny de rehefa tonga voaray le fahefana de tokony asiana fotoam-bavaka be mihitsy hoe iaingy zay tompo ho an'ny firenena iaingy zay anomboka anao zavatra fototra ho iamantsy anao azonao zay no natonga anany resaka hoe Andriamanitra rehefa manao zavatra de miaingy any amin'ny fototra aloha de tokony hisy fotoam-bavaka be officiel zany hitaka an'le natao teo amin'ny Garansorano le nanomboka iaingy anao propagande iny de tokony takany mihitsy natao etsona ny vahoaka rehetra hoe andao mba hivavaka ho an'ny firenena marina fefa manao ihany ny fiangonana ty ambadika tsiraray avy ohatra atsika zao manao fa ilaina mihitsy ny mpitondra fanjakana ny manao an'le izy de misy mpitondra fivavahana de tena vavaka ho an'ny firenena de fifonana ho an'ny firenena fa za mana hoe mbola fanairana ireny zavatra mitrangy ireny azonao fanairana zany hoe le fitahiny tompo zany be da be mirotsaka le mpitondra fanjakana manam-pitiavana be mihitsy ho an'le firenena ary manam-piniavana sady manam-pitiavana anao zavatra be ho an'ny firenena fa le ozona nefa mbola tsy tapaka ato ambany de le fitahina mirotsaka le afangana-pandeha accéléré be mihitsy le fampandrona firenena nefa le ozona koa miakatra avy eto ambany ka iny tsy maintsy mila fotoam-bavaka de mila délivrance de mila mpitondra fivavahana io voalaza baiboly hoe rehefa andeha anafika ianareo de manatona mpisorona reo zany hoe aza mandeha fotsiny amin'io misy ny vola
misy ny fahaizana petrapetraka amin'ny projet petrapetraka amin'ny programme vitatsika io aza mandeha amin'izany fotsiny fa manatona mpisorona dia aleo fondena amin'ny alalana vavaka satria efa zay mahasamy hafa ny Madagasikara amina firenena hafa firenena Alemana ohatra tsy mila fitombavaka zany rehefa no propagande azonao ohatra ny mpitondra Alemana na mpitondra frantsay tsy mila vavaka zany izy ohatra azonao ny mpitondra espagnol tsy mila vavaka mpitondra aty Afrique du Sud mety tsy mila vavaka ny heriny fotsiny fa ny atsika eto Madagasikara tsy zay ny atsika ny ila vavaka zany hoe tsika zany vao niainga dia nifamaritra tamin'ny baiboly koa maninona no any tenatena no lasa tsy mifamaty fa tampoka zay no mahasamy hafa atsika amin'ny firenena rehetra azonao efa niainga ihany tamina baiboly niainga ihany tamina fitombavaka dia tokony hotohizana hatramin'ny farany zany izy pasteur Alvarez zay zany le resaka firenena na tonga dia sosikevitra na zany tonga dia sosikevitra tsy fitsikarana be fahatatiny zany hoe anina fa oza hoe reny loza ireny a dia fanairan'Andriamanitra ary tokony anairana ny mpitondra reny hoe ny tsika manao zavatra ary mahavita zavatra fa tokony mifamatotra foana taky ny efa nanomboana azy tany am-boalohany no hanomboana azy hatramin'ny farany hoe mifamatotra amin'Andriamanitra azon'ny pasteur izy zay anankiray fa anankiray ty melohany amaraparana antsika azy la eto amin'ny Deutéronome toko 20 vakina teo dia vakiony pasteur eo amin'ny 15 15 zao mivakiny manao hoe ary mbola hiteny amin'ny olona ihany mpife azy ka na hoe iza ny olona zay matahotra ka hosa fo aoka andeha hiverina ny atraminy izy fa ndao ketraka tahaka ny fony koa ny fony ralahany zay jerenao a le fiasan'Andriamanitra rehefa manao fondation izy rehefa hoe anao zavatra Andriamanitra ary anao zavatra ngeza be zay ary hitondra fandresena sy fahombiazana be zay ny azy tsy miakina amina isana miaramila ny azy tsy miakina amina miliara eo pelatànan'Andriamanitra hoe 4 miliara ny angatsika Andriamanitra rehefa miainga tsy miakina fitaovam-piadiny fa Andriamanitra tena na izy rery ary na olona ray ary ny ampiasainy dia mandresy olona Andriamanitra zany tsy mijery hoe 4 tapitrisa misy amin'ny miaramila 4 eto 4 alina 4 arivo ny an'Andriamanitra tsy zany fa ny an'Andriamanitra aleo no mahita vitsy fa vonin-kiady azonao olona vitsivitsy fa vonina no zavatra zany ny fiasan'Andriamanitra eto dia eto izy miteny ozy izy hoe ary mbola hiteny amin'ny olona ihany ny mpife azy ka na hoe iza ny olona matahotra ka hosa fo iza ozy izy ny olona manina hoe matahotra ka hosa fo aoka andeha hiverina ny an-tranony izy fandrao ho ketraka tahaka ny foniko ny foniny ralahany andeha hiady amin'ny fotoana io zany pasteur Alvarez fa hoy Andriamanitra tsy ny hamaronareo ny ilaina fa zay matahotra andana miverina fa maninona no saina miverina satria fantan'Andriamanitra ozy izy hoe fandrao dia anaketraka azonao ny namany ihany keo izy jerenao tsara tsy nasain'Andriamanitra niaraka ny olona matanjaka sy vonina hiarikady sy ny olona matahotra sy kanosy tsy navelan'Andriamanitra hiaraka ireo azonao jerenao anatin'ny tokantrano anankiray mitrango io zavatra eo anatin'ny tokantrano ary zay ozy aby mantsy anareo hoe tena mila miady ianao ray mpianakaviana re mpianakaviana zay mahatsiaro fa tena reraka ianao ankehitriny ary ao anatin'ny adina mafy ianao misy zavatra ohatrao maka pasteur Alvarez ilay reny mpianakaviana rery mitolona mafy mivavaka ny zana ny lamy fokarongony ny zana vavy maditra mampirafy ny vady misoritoka izy rery no mivavaka ohatra ny mihitsy le izy mifangaro eo le olona tahirin'Andriamanitra sy le olona misy ozony inona ny hafarany problema mavesatra ny hafarany misy zavatra tokony ataony io reny mpianakaviana io mba hampandresy azy eo anatin'io ady io azonao hoe inona ny ataonao satria ao ianao zao dia za misy fotoana pasteur Alvarez misy olona mitaraina ko reny mpianakaviana mitaraina amiko pasteur tsisy hanina ao an-tranonay tsy manako hanina ny ekolazin-jatrina ko tsy voaloha mba hampioa pasteur
ny fanontaniana petraka voalohany any reny mpianakaviana io de zao firy-taona ny zanakao vavy firy-taona le zanakao mianatra tsy voaloha ekôla azy reo 10 taona paster 20 taona ny akiray de 10 taona 9 taona tantara oatra izy mivavaka reo kizy reo sa tsy mivavaka izy paster tsy mety mivavaka de zao ny teniko aminy aza mitady ny ekôla aziny aza mitady ny ekôla aziny ianao avelao izy eo comme izy ivavaka aloha ny vahaolana voalohany reny mpianakaviana de tsy mitady ny ekôla azon'ireo zaza reo fa ny fotoamana ho azy ivavaka satria ny tena marina pasteur Alvarez ireo zaza reo mihitsy no mitondra ozony ao anatao le tokantrano ka mampahatra le tokantrano ka na ifonsa manahoana ary ireny mpianakaviana io ka apiditra 5 millions par mois hitady 2 millions anasa lamban'olona ifofo volo kely hitady vola etsero de antra mandra-pahafatiny io raha mbola mifangaro am'ireo ozona am'ireo zanan'ireo fa ny tanjona voalohany oa reny mpianakaviana de zao tsy mitady ny ekôla azan'le zaza fa le zaza mihitsy ataovy mandeha mivavaka mba ho tahin'Andriamanitra asarazanao zany paster de tena to mihitsy aloha reo zaza reo ivavaka fa aza misahirana anao fa mifiainanao fotsiny ho alaminy minana haniny anao de mitotoko batavy anao de ataovy zay ampilamy fiainanao de minana haniny anao azonao de reo zaza reo to mivavaka fa raha tsy mety ivavaka izy de aloha izy anao sitrapony eo azonao zany zay zany lay lalàna an'le aotra anaty baiboly mihitsy paster satria mifangarongarono ireo le hoe olona ketraka ny fony matahotra nefa miaraka amin'ny olona mahery de tsy maintsy ozona ihany farisena ihany ny fiafarany io azonao farisena ihany fiafarany ka eto ary nefa za paster de miteny an'le re mpianakaviana na lay mpianakaviana io tongavy ianao amin'ny sabotsy satria izy fampianarana manokana hoe ahoana no ataonao mba tonga anao handresy manolona an'ireo vady aman-janakao reo ho atoroko zay fampianaran'izay misabotsy paster inona zavatra tokony ataon'io reny mpianakaviana io na io ray mpianakaviana io manolona an'ireo zanany mbola tsy mivavaka manolona ny vadiny mbola tsy mivavaka de mitondra ozona ho atokantrano ao inona ny position tokony ho raisinao ho atoroko io amisabotsy ho avy zao mba hamonjena an'ireo zaza ireo nisy zavatra nataony Jakoba mba hamonjena ny akonany zany hoe ireo zavatra nataony le akonany Jakoba tao anaty ozona tao anaty korotana tao anaty faravana tao anaty ozona ny aina tao anatana malédiction fa nisy zavatra nataony Jakoba nafahan'ireo zanan'ireo afaka tanteraka ary nafahan'ny akonany afaka tanteraka de ho atoroko amin'ny sabotsy zay paster mialohan'ny amarana mba te matraka fantaniana kely am satria marina fa misy zavatra azoko mbara fa mba te antany ihany hoe momba zay efa natsidiky paster teo ihany hoe raha misy tanora firy taona io zaza reo tsy voalohany ekôla aziny mianatra visa tsy mianatra bavaka sa tsy mivavaka ohatra mba te antany paster hoe mety tsy zay zany le situation misy an'le fianakaviana ohatra fa ohatra le re mpianakaviana ohatra mivavaka be izy mivady ohatra mivavaka be fa le zany ohatra hoe manana toetra ratsy ohatra le zaza tsy fantatra hoe mety mifokarongony mety efa mety masamy fokarongony ohatranao mihitsy miafinao mety hoe manana toetra misy toetra tsy mety ataonao de hoe ary ohatra kosa raha paster ny fantaniana petraka hoe raha mantany zany le olona hoe mantany zany le olona hoe inona ary ny tokony ataonay raha mangataka vola aminay le zaza zay nefa ozy izy malala fa ty zanaka ity maditra sotro a rehefa manam-bola de lasa mirevirevy miaraka amin'ny namany ihany a de vohitany mifokarongony ohatrany nefa izy mitady vola ty aminay tokony ame vola ave zany zay sa hoe ahoana ny tokony atao satria efa natsidiky paster teo ihany izy amin'ny sabotsy ampianatra an'izay ahoana ny fomba anapahana izay ozona ny fotony zay satria ny zavatra horesantsika hoa paster zany amin'ny sabotsy avy zao zany eto mpamaraparana nyretsaka inkolo de tsy mitovy amin'ny délivrance hatram'izay mihitsy zany ty délivrance manomboka eto ty azavaiko tsara zay paster Alvarez tsy mitovy amin'le hatrabin'izay zany izy ty le délivrance hatram'izay zany de le hoe miala ny fahantrana miala ny tsosa miala amin'ny anarany Jesosy ny famosaviana ny ozona avy amin'ny sampy miala ny zao miala ny aretina miala délivrena ianao amin'ny anarany Jesosy délivrena ohatraohatra zany ohatra zany le vavaka délivrance hatram'izay fa ity zany ny paster tsy zay tsy le aretina fotsiny no alana tsy le fahantrana no roahana tsy le tsosa tsy le fisaraha-panambadiana no ravana tsy zay fotsiny no délivrena fa le fototra natonga an'io mihitsy no vahana azonao le fototra natonga ny ozona mihitsy ny vahana de en plus n'izay a misy
le misy zavatra tena hoe ho ataon'le olona mihitsy zany hoe ahoana ny amahana tanteraka satria io olona io mety efa nandresy lahatra ny vadiny hoe ndonao mivavaka nandresy lahatra ny zanany mba mivavana reo nefa le zany vady aman-janany tsy mety resy lahatra azonao de idina zany no ataonao manoloanan'io de ho atoroka amin'ny sabotsy avy zao le zavatra tokony atao satria fampianarana mbola lavabe zany tsy vitatsika ntsony ny fotoanatsika to efa lany fatapitra de amin'ny sabotsy no atoroko ny zavatra ho atreny ho reny mpianakaviana manoloana ny vadiny tsy mety miova ny zanany tsy mety miova io fa misy zavatra tokony ataony eo fa miva io paster amin'ny sabotsy valiko zay paster misaora rera tompony ny fahasoavanao sy ny fitahinao a raha afaka nandray zany fampianarana zany zay androany matoko zay fa ireto olona ireto de ho afaka ho tahina ho ambinina nyresaka momba ny firenena koa zay tompo de matoky efa izavara tena ho ataonao eto amin'ity firenena ity anafahana n'izao firenena izao ho tahinao ny mpitondra fanjakana mba homena tolo-tsaina sy tolo-hevitra ary fahendrena lalina ivoahana eo anatin'ny olana rehetrarehetra ho tahinao ane tompo malalako zany fampianarana zany ka tonga fanan'olona maro iverina indray ao ambalanao makasitraka indrindra tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo amen zay zay ngamba pasteur Alvarez ny azo ndraisana teto androany tahiny tompotsika amin'ny sabotsy zany a fa 7 volana février amin'ny 7 ora marana tsy diso eto amin'ny mongo ty andrefa nambojanahary misy salle anankidimy ngeza be pasteur eto zay nataterahantsika an'io efa feno écran daholo efa feno écran géant daholo reo a tsisy atahorana fa zay idiranao de efa mety daholo sy eto amin'ny samafy tanjombato ampitany jirama no anataterahantsika ty fotoana lehibe sy goavana sabotsy avy izao amin'ny 7 ora maraina ao anatin'le roa hevitra hoe anangana fototra vaovao fanambinana sa ozy ho tahiny tompo pasteur tahiny tompotompo lelemata manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalina ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazana izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao ny raina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony manasantsika rehetra